Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Lava elatra. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Ihary, Iainasoa, Tovo, niaraka tamin'i Lova, Tsiry ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, ny prod. Navesatra koa ilay tsindry cours teo iny ka. Hita lesiko. Le madama iny koa tena sady masiaka velona ohatran'ny inona. Tena mandreraka lesy a. Zany mihitsy nge. Izy ve mba mieritreritra hoe rehefa ataony ohatran'iny ny toetrany dia ho mora amin'ny ankizy ny handray ny fampianarana e? Adala lesy izy raha izany. Hum. Zany aloha eo ihany fa sao dia mba tokony hanalanala kely ihany aloha tsika rahariva e? Zahay tokoa lesy izao no tena poince be lty e! Tena aleo miaraka amintsika ihany manitra raha izany a! Koboka ange ny fikan'lah e! Ahoana? Inona indray izao no mampime an'lah an'izany eo an? Aza mody gisa eo rangahy ry Andry a! Ahoana e? Tsika anie mpiakama efa hatramin'ny mbola kely na ny fikipin'ny mason'lah io aza dia efa koboko e! Aiza! Gôsy izany e! Eny e! Elah tokoa moa ve lesy hanafenana fa tena reveko lesy iny akamantsika iny. Inona ary izao resaka mangoraka be anareo mitsam maty izao e? Ndry mihitsy izao ny andrasana fa i Andry hono. Aa misy bureau akia tsika rahariva raha hanalanala kely raha mazoto ndry a! Ahoana? Oay! Tsika ary no tena mazoto amin'izany a! Izany e! Aiza dia ahoana ny drafitra ary e? Ary toa taraiky be kay ndry zandry Manitra a! Tena mbola niarakaraka kely tamin'ny namako tany ary Neny a! Tokony mba niantso kosa ndry a! Lasa mampitebiteby ahy fotsiny marina e! Telephone koa lobatiko. Ao fa manaraka aho miteny mialoha e! Aiza aloha ny kaliko fa ramaka be zany ny sipa. Io ambony latabatra io retsy a! Io mifono io. Za koa angaha mbola nihinana e! Niandry an-dry aho. Ntsoo! Merci Neny a! Humm! Tiako izany laoka izany a! Zany? Humm! Efa fantatro mihitsy hoe tian-dry io fa mazotoa ary e! Ahoana, mandeha tsara ve aloha ny fianaran-dry ao e? Mandeha tsara ka! Vao avy nanao test d'évaluation mihitsy izao izay aprem teo fa hitako nilamina tsara ka! Hay, mahafinaritra Tsika akia koa izany. tena mianatra tsara ko! Hum, mahafinaritra izany e! Tohizo kia. Ie, fa Neny a! Ahoana izay e? Tadidin'i Neny moa i Andry? Ahoana koa ki no tsy ahatadiavako azy a! Nareo anie efa mpinamana hatramin'ny kely e! Niaraka tamin'i Nicolas? Eny hoa! Fa zay anie le niaraka nanalanala tany ny hariva avy nirava nianatra teo e! Dia dia naninona? Nisy olana angaha tany? Neny koa! Calme ihany fa inona ary ity taitaitra ity? Ka tsy avy dia tsorina ary moa ny resaka fa ndry mbola be safary eo ihany ka! Ka lasa tiako izy ry neny tato ho ato izay ah. Ahoana? Efa nikaoty an-dry nga izy? Neny koa taitaitra ka! Tsy mbola nikaoty an'azy izany izy e! Fa izay fotsiny, tiako izy. Aa, ary mazotoa homana aloha neny fa hidiran'ny lalitra eo io sakafo io a! Mazotoa koa ndry e! Ohatran'ny tsy miainga mihitsy izany revintsika izany a! Tena izany mihitsy lesy a! Ohatran'ny hoe tsy ampy dose e! Ao rangahy Nicolas ampio a! Tanarindry manjaka e! Tia ny vola dia izay revin-dry eny entina ary e! Ndana haingana! Sûr mihitsy e! Lasa ary aho aloha e! Dia ahoana lty e? Efa nikojian'i lahy nga? Tena tsy mbola lty a! Aiza? Humm! Aleo aloha handinika kely mihitsy ka! Sarotra ihany aloha ny hieritreritra an'izany hoe finamanana efa nandritra ny firy taona ve lesy no handeha ho avadika fitiavan'olon-droa? Humm! En forme kosa lesy izany tsainy kely manatona aty izany a! Sady tonga dia mitsikitsiky be kala a! Inona no atao amin'i Manjatiana? Manja tiana anao avy aiza ary? Manitra no anarako fa tsy izany manjamanja tiana anao izany ka! Oay! Azafady ki Manitra a! Tena henoko mameriverotra aty mihitsy izany fofon-dry Manitra be izany a! Tairo be kisa henonao rangahy dia mba asiana an'ireto sac ireto a! Ateriny ery amin'irery table misy anay ry e! Voaray ki Manitra manja kely a! Dia ankoatr'izay koa? Izay ihany ka! Lasa aloha! Andraso aloha fa ny famerim-bola-ndry anie mbola aty e! Sh! Tazomin'ity zoky ity koa ny tanako. Hum! Fa izy kosa aloha tsy ratsy. Oay! Merci fa tena saika adinoko. Dia andraso aloha fa misy cocktail spécial aty omeko an-dry e! Tsara be anie io e! Ok izao rangahy fa merci a! Tsy afaka mividy an'io intsony aho. Non ka! Omeko an-dry gratos io a! Cadeau zany e! Ka tsy. Tsisy tsisy cas zany e! Ndraso fa ampiako roa an'ireo mpandakamandry ireo sao dia manahirana azy mantsy ko! Hay! Tairo ary e! Merci a! Dia mody atoandro eo ve ianao izany? Aa, mety tsy ho tafody angamba neny fa any amin'i Nicolas ihany izay no nikaly atoandro a! Hay! Eo hoe mba atolory kely ahy ronono fa aleo mba asiako ronono ity dite ity ka! Hay! Ty ary e, ty! Misaotra. Fa taiza zany no vidianan'i Neny an'ireto mofo ireto fa tsara le izy e! An! Tsy ohatran'ny isan'andro mihitsy a! Humm, tsy teny amin-dRavivo intsony aho aloha no nividy androany fa nen'zareo toa lasa lasa faiko. Zany e? Manta be foana. Naleoko nankeny amin'ny vololona indray e! Hay kosa! Tiako kosa izany mofon'ny vololona izany a! Ianao ity koa ô! Maninona? Mba manao ahoana tokoa izao ny fianaranao ao e? Sao dia variana fotsiny mikirevirevy miaraka amin'ny namana any ka ny fianarana indray no atao ambanin-javatra a? Humm, aza manahy izany neny fa izay telodahy ireny a, tena na dia be revy aza dia ny fianarana izany a tsy ataonay ambanin-javatra mihitsy. Hay, tsara kosa izany. Fa mba nanao ahoana tokoa aloha ny valin'ilay test d'évaluation nataonareo iny e? Hay mbola tsy niresahako tamin'i Neny tokoa iny. Mitovy ny naotinay sy Manitra Neny a! Hay kosa! Ny anay no ambony indrindra tao. Tsara be izany re zanako a! Fa izao tokoa Neny a! Hoe ahoana? Ianao moa no olona akaiky ahy indrindra e! Tiako havadika kely ny resaka. Fa ahoana e? Sao dia mba hilaza loza koa ary ity andro ity? Humm, neny koa izany e! Izao ilay izy e. Humm, mihaino anao aho. Humm, raha misy olona efa namana efa ela be nefa lasa tianao io olona io, nefa ianao tsy te hanimba ny finamananareo efa ela be dia inona ary neny no tokony hatao? Mba henjana koa izany fanontanianao izany ka! Izany ko! Avy dia fantatro ny tianao ho lazaina e! Ka ampio ary aho izany neny fa tiako nge izy e! Hum. Raha manitra izany ne tsy dia misy atahoranao fa tia anao koa iny e! An? Hitako amin'ny fihetsiny isan'andro reniko rehefa nareo ilay miaraka. Zany ve ry neny? Eny e! Hay kosa! Tonga dia tsory aminy fa amin'ny maha vehivavy azy dia sarotra ho azy koa neny hamboraka an'izany voalohany e! Enga anie tokoa ry neny e! An fa ny hafatro fotsiny ry Andry dia izao a! Fanaja tsara dia mba asio fetrany ihany ity nareo tia revy ity e! Tena misaotra betsaka neny fa Tena manome courage be ho anah mihitsy ny hitory ny fitiavako aminy mivantana izany tenin'i Neny izany a! Eny e, aza manahy Neny e! Dia misaotra anareo rehetra tsy ankanavaka e! Na fianakaviana na akama na inona na inona niarahaba androany e! Dia misokatra amin'ny fomba ofisialy moa izany ny fetintsika androany izany e! Sambatra ery Raniko izany miaraka amin'i Cassie a! Sady mifankatia ery ry zareo. Inona ary ity variana be ity ry Andry a! Hay, ndry koa manaitra tsy manitra. Fa dizina sahady nga elah zany e! Aa ka! Ndeha ho kotiko amin'izay rangahy ity fa tsy ela be zany a! Eh ô! Tena efa somary tsy dia ao tsara i Andry ity izany ka! Ndao aloha ialahy ho entina maka rivotra any ivelany any ka! Manitra! Ahoana? Andraso mihitsy aloha hosotroiko indray migoka mihitsy aloha ity ody resiko ity rangahy ah! Zay. Fa inona ary ity mampihanahana be an'lah ity e? Ary aleo tonga dia horohorohako eo amin'ny molony avy hatrany amin'izay ity fa tsy. I Andry. Tena azafady kay fa tsy zakako intsony e. Raikitra ihany ny zalahy retsy le. Andao eto amin'ny seza vato eto ary no hipetrapetraka e, sa ahoana? Tsy aleo ve lesy etsy amin'itsy bozaka etsy itsy a! Dia mba afaka miankinankina amin'lah za. Hay, ndao ary fa tsy maninona e! Atao anie ny sitraponao ry mpanjakavaviko a! Sady mila manao ny sitrapoko foana amin'izay koa elah manomboka izao e! Ka ny sitrapon-dry koa nga moa misy ratsy izany a! Ary ao, efa tonga eto tsika fa ao miankina amiko amin'izay izany malalako izany e! Ao. Mba zay ahay. Humm ka mangilan-tsofina amin'izay ary aho hoe inona hono izany resaka tian'le mpanjaka vaviko atao amiko amin'ity toerana mahafinaritra be ity izany e! Hein? Ka sikiry tsara ary aloha ny tain-tsofina sao dia tsy maheno tsara eo ka! Chut! Ndry koa izany be protocole be tsy sady izaho angaha misy tain-tsofina izany. Ao, maheno tsara ny tenin-dry amin'izay ary aho. Fa andraso aloha, aleo aloha hisotro rano kely fotsiny aho a! Bevohoka a! Maninona hoy ki? Efa nampiomana tsara kosa anie za vao niteny e! Ka tapoka loatra kosa akia! Nga tsy hoe be protocole be indray za e! Fa tena matotra ve aloha ndry ity a? Lety e! Aleo koa rangaha ny sipa hiala fa toa ohatry ny lazainareo fa miany any indray ve rangaha zaiko? Aa andraso aloha andraso aloha fa inona ary ity e! Tsy. Ka elah ohatry ny tsy faly mihitsy maheno an'izany vaovao izany. Ka za aza no tena faly maheno an'izany ko! Sady faly aho no sahirana hoe ahoana moa izany no tohin'ny fiainantsika tokoa ke? Oadray! Io rangaha vita foana rehefa eo a! Ampafirin'ireny bandy sipa kely miteraka sy manambady ireny koa rangaha tsika a! Zay aloha e! Rehefa tsy vonona hoa dia vitako irery io a! Na koa esoriko any io dia vita hatreo koa ny amintsika! Eh eh eh! Aza miteniteny foana ohatran'izany kosa rangaha ndry a! Zao rangaha no ndao ataontsika. Hitan-dry? Mahafinaritra kosa ny fetinareo mitsangana. Tena milay nareo e. Sûr sûr mihitsy lesy a. Sady misaotra an'lah koa aloha tamin'ny fanampiana be dia be lesy e. Hitako, misaotra lesy Nicolas a! Tsy ohatr'izao izay mitsam maharatsy elah a! Zany mihitsy! Tsisy isaoranareo zany ragah fa zany no mampinamana. Dia mirary tokantrano sambatra anareo foana aho zanako a! Fankatiava tsara a! Zany mihitsy ry zanako isany a! Mahaiza mifandefitra dia haharitra ny tokantranonareo a! Tena marina mihitsy izany teninao izany Mamanimanitra a! Misaotra ry Neny malala isany a! Tena mankasitraka be anareo mihitsy zay mivady kely. Merci ry neny tiako a! Misaotra anareo roa fa raha tsy nareo tsy ohatr'izao mihitsy ny fetinay ity a! Izany mihitsy. Ka ndao ary hanala azy faraparany e! Efa ho tapitra ihany ity ny andro iray toa zato ity. Ajanony amin'izay aloha ny fandraisanareo mitsam tsodrano io dia ndao rangahy mba hanala. Marina izany e! Ndao ary e! Dia ahoana lty izany mitaiza kely izany e? Tena grave lesy e! Sady le sipa kely koa lty tena maditra alina kely mihitsy e! Nga? Fa efa firy volana tokoa moa lesy izay? Vao roa volana. Raha tsy izany ve lesy izao hitan'lah hoe tena mipoaka izao mihitsy ny bandy e! Henjana lesy e! Elah marina! Courage lesy e! Tairo rangahy aloha tena asio dombera kely mihitsy aloha fa tena ohatran'ny tena valaka mihitsy izany ny bandy a! Sur a! Milay izy izany ray Andry a! Fa zany aloha eo ihany fa mba nanahoa ny manitra ao? Humm ao lesy izy ao a! Ao izy ahoana ary? Ataovy mazava ny resaka fa inona ary ity? Reraka aho fa saika tsy tongako tany amin'i Neny Tiavina kely. Ka mahazoa toerana ary ndry fa efa natombokay ity a! Aiza, aiza ny verako? Mangalà ao anaty vaisselier io akaikin-dry io e! Ataoko an'ity spécial kely ity ny ahy a! Efa madio ity a! Madio iny ity fa raha ny kokoa ve dia hanome zavatra maloto izany a! Ao, dia ao andrarahako ny ndry, ao. Tairo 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 ary e! Ka tsinona amin'izay ary e! Marina izany e! Ho ela velona anie ny mpirevy e! E! Hafa mihitsy lesy ny mirevy ato amin'ity terrasse ity a! Tena za mihitsy lesy ry bainina a! Ny mozika tonga dia mandona be mihitsy, ny tsaky tena hafa mihitsy e! Ny ambiance moa efa tsy lazaina intsony fa tena. Fa zay ve mbola tsy niverina ihany lesy manitra nilaza poritra be teo le. Eny oa! Tsy efa ho antsasak'adiny ve ity izay e? Sao mba naninona ninona any ary ny ankizilahy iny le hein? Humm tena andao lesy jerena any amin'ny toilette any fa tena ohatrany tsy mazavazava koa izao a! Tairo ary e! Jerena tena milatsaka any izy. Ndao ary. Nefa ve dia ho avela eto fotsiny ireto revintsika ireto ity? Sao dia misy mangorona eo ireo? Tss! Tairo afarantsika fotsiny ny serveuse iny hiambina azy io raim dia hita eo e! Sa Marina ahoana? izany. Sady efa kely koa nge ireo sisa e. Tairo ary e, mety izay lesy e. Efa ho tonga aty ambovon'ny lisany lesy tsika e. Enga anie lesy mba nahalala nody iny. Tena efa resy be koa nge izy le teo lasa iny e. Dia tena nahagaga koa lesy le. Tokony narahan'lah ihany aloha izy teo iny a. Zany mihitsy lesy a. Aiza ve lesy ka efa tena nikarohantsika hatrany amin'ny loge rehetra tao amin'le terrasse tao aza fa tena humm! Tsy hita kala e! Grave koa aloha mandry iny raha irevy e! Sady tsy mifatafata mihitsy kala! Humm! Fa tonga lesy tsika e! Ahoana angaha no kôziko an-dRabôfy amin'izao revy mandeha izao lty? Dodomy ihany aloha ny trano dia eo mahita an'azy e! Marina izany e! Aleo domiko ary e! Ody ry Neny a! Mba voay e! Tsy misy mamaly mihitsy izy izany. Raha tena nody taty mantsy, possible mbola tsy nahita tory ny olona ato. Ody ô! Matory maty koa lesy ny olona ato ô! Tsy hita letsiko. Tena mbola tsisy ohatr'ity. Telephone an'Ikalamanitra koa moa nantsoina teo tsy mandeha. Tena nody aty ve lesy izay manitra an'lah zay a? Ko aiza ary izy amin'lah e an? Marina raha tsy ny zanak'ialahy indray no taitra marina. Efa zany midina zany kosa ka. Nefa mbola matory eny amin'ny neny any ambony anie zany tiavina e. Ao mandrosoa nareo fa manaitra zaza fotsiny. Andry efa amin'ny firy moa izao ry Andry? Aa, za angamba aloha maman'i Andry angata-dalana kely fa efa io lery a! Ary aiza Manitra? Aa! Fa tsy niaraka tany ve nareo e? Shh! Mandreraka koa rangahy izany a! Aiza ary izany telefaoniko izany? Lety e! Fa tsy efa novonoiko ve izany telefaonina izany tamin'ny alina e? Shh! Oadray lety e! Fa aiza koa ary za izany? Toa tsy any an-trano. Dia iza koa ity bandy miaraka matory amiko eto ity? Vonoa tany rangaha izany rehefa izany fa ny bandy efa savy la mbola koa tapahinareo ihany a! Fa iza ianao e? Lety e! Mbola miampy an'izany koa ve e? Fa iza hoa ianao dia inona ny ataoko eto? Fa ndry ve salama saina tsara sa ahoana e? Oay izany appel manqué ato e! Sady io ary fa miantso sahady le Andry, tsy handray an'io aho a! Reny zavatra vitantsika alina lay be reny ve dia tsisy tadidin-dry e! Tsisy tadidiko izany e! Kay! Ary tsy misy akanjo intsony tokoa ety amiko na dia takin-kenatra aza. Fa inona ary no tranga alina e? Izay telo niaraka nirevy no tadidiko farany an! Dia nankany amin'ny WC aho. Tadidiko tsara na dia efa mamo be aza aho tamin'iny. Aza mody fanina eo ndry ry piso a! Ndana misasa dia miakanjoa fa etsoko taxi ndry mahantra ndry mody malala a! Mahalala anao avy aiza koa za e! Aza miteniteny foana eo ka! Calme aloha ndry ry piso a! Efa ela anie ry manitra no tsiritako an-dry e! Azoko ihany ndry ity! Tsy hamelako intsony ndry fa tsy maintsy mitady ahy. Ndraso fa reto latsaka eto ambany fandriana reto daholo ny akanjo-dry e! Reto miaraka amin'ny. Eto aty reny e! Fa inona re ty nataoko ty e! Allô? Dia izany anie hoa ry mama manitra e! Tena tsy hita izay hanaovana an'ilay ankizy. Tena henjana izany e! Izy roa ireny koa anie efa tena zatra an'ity mirevirevy ity dia lasa manaonao foana ny farany. Tsy mba mifampitarika amin'ny tsara e! Dia tsy haiko fa vaky ny lohako mieritreritra an'zareo e! Amin'io a! Manitra tsy hita indray no midingin-drambony e! Lazainy fa tsy norarahian'i Andry sy Nicolas hono izy dia taraiky tany amin'ilay toerana nefa dia mamo tampona. Dia ny tena no menatra marina e! Sady ny ahy ilay vavy indray no tena manondrana. Tena henjana aloha e! Fa tsy izany intsony ny olana ry Mamamanitra fa ny hanitsiana azy roa miaraka mihitsy a! Le mifampiteniteny samy olon-dehibe koa anie tena manahirana e! Sady ny ahy manitra iny tena manam-bava an! Tsy vitako mihitsy ny miteny azy ka! Izy aloha dia izay e! Izy tena mahay vava mihitsy an! Fa rehefa tsy mbola mahalala ny tokony hataony zareo ry mamamanitra dia mbola zaza foana izay a! Ary ny zanaka tiana no anarina fa tsy avelanao izay danin'ny kibony fotsiny. Tena marina tokoa aloha izany e! Ka inona ary ozy ianao no tokony ataontsika e? Zao e, aleo angamba miaraka miresaka amintsika mihitsy izy roa. Mila miaraka midinika eo e! Io koa mantsy fiainan'izy roa ka torohevitra no tokony homentsika azy fa tsy hoe ho terena hanao an'izao na hanao an'izao zareo. Hevitra mety tokoa zay maman'i Andry a! Zay no ndeha atao e! Voalohany indrindra aloha dia mifona eto anatrehanareo rehetra aho e! Indrindra ianao ry Andry a! Tsy hamerina zavatra ohatr'ireny intsony aho fa haiko fa tsy nety ny nataoko. Za anie efa mamela an-dry e! Sady io koa faute-tsika miaraka fa tsy hoe an-dry irery nge! Ka zay indrindra mantsy e! Asio fetrany amin'izay ity resaka kirevirevinareo ity fa tena tsy lasa ka! Mba marina e! Marina mihitsy izany voalazan'i maman'i Andry izany e! Sady mba jereo anie tiavina kely e! Zaza kely vao miana-mamindra io! Nareo anie fitaratr'io zaza io e! Marina izany ry Neny a! Eto koa aho dia mifona aminareo reniko roa tonta fa tena tsy nety ny nataoko e! Aa ok zay ry Manitra a! Ravin-kazo nanitsany ireny fa ny sisa naleo am-paniriana. Misaotra ry Neny a! Tena misaotra! Za koa no tena mahita hoe mila miasa sy mampidi-bolo nareo roa fa tsy hetehitra foana amin'ny ray aman-dreny e! Tena marina mihitsy izany teninao izany ry Mama Manitra a! Ka na zay roa aza ange efa niresaka hoe tokony miasa mihitsy e! Efa mitady asa mihitsy izao zay. Mbola ho lava ity fiainana ity mantsy ka tsy ho vitan'ny rendrarendra fotsiny e! Falifaly ery anie izany malalako izany e! Eny ho'a, falifaly mihitsy ilay zanako. Nahita asa ry zareo a! Izany e? Nahita asa ihany aho! Ah, tsara kosa akia izany malala e! Ary inona ireto entin-dry ireto aloha an? Efa nozaraina tany am-piasana sahady ireo e! Izany e? Ie! Matetika mizara zavatra ohatr'izao hono mantsy ry zareo ao ko! Tsara kosa akia izany e! Sady za zany tena noana be mihitsy fa mbola tsy masaka ny sakafo ao ko! Toa hafahafa koa izany. Vao androany ve no niditra niasa dia mahazo zavatra ohatr'izao sahady e? Io ry Neny a! Eo mangalà! Ary aiza Tiavina kely? Efa natory ky izy a! Somary natory aloha koa izy androany ko! Oh! Nefa ireto gateau ireto tena saika mba hoe omeko azy mihitsy. Hum! Ampirimo aloha fa hohaniny rehefa maraina e! Io ve dia ho simba e! Marina izany. Dia miasa aiza moa izany ry izao? Taiza no nahita asa? Aa ka! Reraka be aloha za zao fa aleo za haka douche kely ka. Hatramin'izao ve ianao dia mbola tsy nifoha teo ihany? Fa ny firy izao e? Efa ny valo izao e! Aiza moa toa no mba hahita asako? Zao ny hakamoana ray taonina. Shh, ndry kotsy. Efa mba mitady foana ange za isan'andro fa tsy mahita e. Olona kamo velona ohatr'izao ve moa hahazo asa ry anona a! Efa hoe efa mitady aho fa tsy mahita asa fixe ohatry ny indry nge e! Mba mahita vola ihany ny ahy na dia hoe asa an-tselika ihany aza ny ataoko e! Vola kely tsy mahavita na dia ny goûter an'ilay zaza akory aza e! Sady tsy isan'andro fa indray mandeha isan-kerinandro na indroa raha be indrindra. Ka efa manao izay ho afako kosa ange ry Manitra fa aza dia latsaina ohatran'izany a! Raha lehilahy nahay niezaka sy tia vady aman-janaka dia tsy nilatsaiko mihitsy e! Aiza ka samy niaraka nanomboka nitady asa izao ihany tsika Za herinandro dia nahita asa fa ianao inona? Efa ho telo volana izao mbola tsy hita ihany ze marina. Mandreraka ts. Aleo aloha rangahy mangina fa marina tokoa izany tenin'i Manitra izany e! Tena mila miezaka ialahy ry Andry a! Echee e! Ary rehefa samy tsy mampidi-bola ihany an, dia mba karakarao sy tezao tsara io zaza io fa tsy endrasana anah foana. Zay fa lasa ah! Mahagaga tokoa fa dia fianarana mitovy izao ihany no nataonay dia nahoana ary aho no tsy mety mahita asa e? Fa misy inona ry Andry a? Vao maraina io ato aminareo dia efa wawawa tsisy farany. Hay neny e! Soa aza f'efa nateriko nianatra ilay zaza. Tsy hita izy ity ry neny a! Eny e, mino aho fa efa henonao daholo koa angamba ilay izay nitabataba ohatran'ny inona teo e! Henoko mihitsy ka! Sady amin'izay izy mianjonanjona sy mijadojadona ohatran'ny inona ery. Arahabaina aza tsy mamaly kory. Humm tsy haiko intsony ry neny a! Hay ve ohatr'izao ilay manambady e! Ka ianao kosa anie tokony mba miezaka Ka e! efa miezaka ary neny fa tsy hitako ihany izy ity a! Tian'i dada moa tiavina kely io? Any moa ô? Oadray, kay efa matory kay izy, tsia. Ary vetivety dia natory ilay zanako a! Bebe an-dry nefa izao ho avy eo fa efa niantso teo hoe taraiky tany amin'ny taty Lolona hono e! Aiza ihany ary Manitra hatramin'izao mbola tsy miditra ny trano e! Lasa hoe andramana antsoina mihitsy e! Andro efa firy ve izao dia mbola tsy tafody ihany izy? Humm, ohatray. Ary tsy mandray mihitsy izy izany a! Shh! Aleo rangahy ho any aloha fa olon-dehibe iny mahalala izay tokony hataony a! Aa! Zay neny fa tonga. Ao ry Andry mba ampio aho amin'ireto entana ireto a! Hay neny e! Nanararaotra nividy vary teny akaikin-dry Lolona teny aho fa eny mba misy vary tsara nefa sady mba mora ihany koa e! Ao fa ho bataiko ity neny a! Ao. Hum! Dia tonga dia mba atero amin'ny fitoerana eo an-dakozia ao ry Andry a! Eny ary e! Ary efa natory ngamba tiavina kely izany. Ndraso hoe jereko. Tjo, efa matory tokoa. Ie, efa napetrako tsara ao amin'ny toerany ao neny ilay vary a! Hay e! Aleo dia efa ataon'i Tiavina goûter rahampitso izany ity biscuit nentiko ity fa izy aza ity efa matory ko. Vao haingana teo mihitsy izy no natory a! Vao avy nifahanako koba teo izy izao. Hay kosa! Hum. Ary aiza i Manitra? Sa any ambadika any? Mbola tsy tonga ry Neny a! Mba zanaky ny alina koa iny vadinao iny ka! Mba marina moa e! Asa raha namangy ny mamany ihany izy fa atao hoe tsy dia salama hono ny reniny ko! Ty laingako marina. Shh. Ka maninona anefa raha antsoina izy e? Aa! Andraso aho raha antsoina vetivety e! Efa somary nandramako nantsoina koa izy teo fa Tsy tena tsy mandray ry neny a! Mety mbola sahirana angamba e! Tsy azoko koa izany. Aleo ny mamany mihitsy no antsoina ary e! Hum! Aleo ho any fa izy aza efa marary ve dia mbola ho adalain'i neny amin'izany ihany e! Hay, marina tokoa izany. Hum! Ary nanahoana ny fitadiavana asa tany? Eh, ohatran'ny isan'andro ihany e! Mandreraka fa mba nisy bizina kely izay nataoko izay dia nahazoako 20 androany e! Andraso omeko an'i Neny mihitsy izay hanampiana an'izay ilaina ato an-trano aloha. Tsia, ok izao any. Ataovy argent de poche any aminao any iny fa enao aza efa mba tsy manana io. Izany ve? Manitra mba efa manome ihany ne e! Za koa mbola mba miasa tsara ihany koa. Misaotra Neny a! Tsisy isaorana izany anaka a! Ary aleo isika kely aho dia hisakafo dia hatory fa reraka aho izany. Andao ary e! Andao fa tsy maninona. Efa nofonosiko eo ny varinareo sy ny manitra a! Efa ho amin'ny 11 alina izao mbola tsy nody ihany Manitra a! Amin'io tena tsy novelominy intsony mihitsy ny telefaoniny. Tena vehivavy mandreraka tsy. Hum. Aleo aloha rangahy hivoaka kely hifoka sigara etsy an-davarangana etsy fa ohatran'ny marary ahy koa izany lohako izany a! Aleo akatona tsara ity varavarana ity sao dia lasa mankany amin'ny zanako eo ny setroka. Zay. Dia aleo ampirehetina amin'izay ity fa tsy. Aiza ary ianao ry maman'i Tiavina? Oadray. Ary misy taxi nge io ambavahady io izany e? An, tena i Manitra iny midina avy eo amin'ilay taxi iny. Dia io fa mamoa vavahady. Hum, aleo aloha vonoiko mihitsy ity sigara ity dia ndeha hidina hamoha trano aho fa tsy. Kay le! Saika nianjera ny sipa. Oay le! Ary izy mpaminany a! Ohatray. Tsy mandondona akory le sipa tonga dia misy mamoha. Fa taiza moa ianao ity izao vao miditra ny trano a? Sady amin'io mamo! Aleo rangaha ny sipa mba hanala fa leo ah! Ary mba ahitany aloha hidirako fa te hatory aho ka! Ah, vehivavy nge ianao ry Manitra e! Shh! Ohatr'izay le ty e! Vehivavy rangaha fa mahavita mamelona jombilo ah! Mba manambady izao sipa izao nefa Ban tsy hanin tsy hanin. Mba moramora kely ny vavanao a! Za nga eritreretinao fa ohatran'izao foana kosa anefa e! Hein? Fa inona izao rankizy a! Anahary le zanakareo Rabôfy a! Mila miketrika hoe fa tsy ny olona efa mampidi-bola indray no mbola himenomenomana eo. Mamo indray ity mandry ity marina. Aleo mangina fa tsy ady amin'adala eto ka. Ianao mamo indray moa izany no miantso polisy e? An? Mangina daholo nareo fa mahatsiravina e. Lasa matory daholo. Raha taitra ao mantsy izao zaza ao ambony ao izao a! Ianao koa no tena ramatoa vendrana e! Apetaho foana io zanakao io e! Ndana jereo ny zanakao Manitra a! Mba mila an-dreniny koa io zaza io. Tsy mila baikoinao amin'izany koa rangahy ny sipa fa haiko izany a! Haiko mitondra an'io zanako io. Tsy zaza zatra toloram-potsiny ohatran'ny nenareo ireny e! Aleo koa ny sipa hiakatra fa tsy. Kay le ty e! Io ry Andry batao any dia ndana matory nareo fa mankaleo be a! Tena vehivavy tsisy ilavana azy mintsy tsy. Ao! Dia izany ry Neny a! Tena leo aho! Tofoka tanteraka! Andray, mba tsy rariny kosa akia izany an! Izy efa sady velomim-potsiny ao indray ve no mbola be vava ohatr'izany? Amin'io ilay reniny dia mbola manampy trotraka koa. Mitonia aloha ianao anaka, tonia aloha an! Dia inona izany no eritreretin-dry hoe tokony hataontsika? Aleo fa rahariva tonga any aminareo dia mifampiresaka eo tsika an! Tsy maintsy mahita vola izy hamelomana anareo fa ny zanako tsy nateraka ho mpamelona tokantranon'olona izany an! Tsy mahavita intsony aho ry Neny a! Ok izay! Ampy izay! Aleo tiavina alaina dia aleo izay mianaka hiverina hipetraka aty amin'i Neny. An! Izay ve no hitan-dry fa mety? Dia mandra-pahoviana anefa? Mandra-pahita ny asa tsara mahavelona anay mianaka e! Sady amin'izay koa izahay mitokantrano fa tsy tsy alokaloka ao amin-dreniny ao foana. Mankaleo be ilay ramatoa iny e! Eny ary moa e! Aiza ihany ary le bandy iny? Efa ampy firy izao? Ha? Efa ampy valo. Andraso aloha hitilitily sipa amin'iretsy mandindihy etsy ampita iretsy e. Ohatran'ny tsy ratsy ity lava orona kely ity izany a! Ohatran'ny karana kely. Ry sipa iray misakoroka amin'io bandy io izany koa ohatran'ny forme be a! Tonga dia mirevy be izany série kely izany a! Tonga dia mifanoroka be izy sy ilay bandy. Andraso hoy e! Oay le ty e! Fa tsy kalamanitra ve ty? Tena izy mihitsy io rangaha! Aiza koa ary le Andry? Andraso antsoina aloha. Ahoana lesy efa eto akaiky kely eto lesy a! Speed elah fa misy film be lty ato a! Efa hiditra ato amin'ny vavahady mihitsy aho raha fa tapaho lesy fa lety fotsy. Tonga dia notapahany lery koa ilay izy. Sh! Aleo fa efa tokony hiditra eo lery izany. Ha! Aiza ihany ary? Ary tena hoe misakoroka tsisy ohatr'izany a! Hum! Jereo ny tanan'ilay bandy efa manavatsava ny rehetra any. Ahoana ty? Ahoana fa misy inona ty an? Calme tsara aloha elah a! Fa inona ary ty tonga dia gozio rangaha fa aza tsy mampitaitaina olona fa tsy. Jeren'lah ry! Ry! Ry ampovoany be ry! Aiza izany e? Aiza fa misy inona any e? Jereo io bandy sipa misakoroka be io e! An! Dia maninona io? Tandava ito e! Oay letia e! Fa ahoana izao le? Zay nilazako an'lah hoe calme ihany aloha elah. Hay izao ny ataon'ity izany? Hum! Tsisy manaiky an'izao kosa lesy eo ry bainina a! Tena tsy hanaiky an'izao aho. Ok aloha fa ho aiza elah andraso aloha. Ao rangaha lah fa tena tonga dia akorotako io fa Ray tsy Andry a! mety tsy manaiky an'izao aho tsy. Lasa ihany lery marina. Aleo arahana sao hananao foana eo iny marina. Hay izao ny ataonao aty e! I Andry? Fa iza akia io Malala? Hum! Miasa alina, mirava tara e! Nefa izao ny ataonao aty? Moramora kely ny vavan'ity a! Foza orana tany an-kibon-dreniny ity nga za? Oh kara ihany a! Kay. Sady tsy vitan'ny vehivavy makorelina itony fa tena mbola mikasi-tanana bandy ihany tsy. Dia Mandreraka maninona tsy. koa nefa ity e? Za nga mipetraka any amin'ny tenisany intsony? Tsisy idiran'ity ny fiainako e! Ary miala tato amin'ny terrasse-ko tato koa rangaha lisa ny farana aty a! Manitra koa efa na fa aza kitikitihana laisany intsony e! Mangina teo koa i vavalahy io rangaha mety oa lah a! Aoka aloha Raiandry a! Andao tsika hiala teto a! Tena ohatran'ny tena tsy. Zany no tena zava-niseho tamin'i maman'i Andry a! Tena loza koa zany ry Nicolas a! Mampalahelo ahy le zanako fa nidikizo. Tena zany mihitsy, nidikizo lery. Ekeko hoe zay samy maditra, samy tia revy hatrany am-pianarana fa raha i Andry iny mbola tsy hitako niadaladala tamina sipa izany a! Manitra anefa niaraka tamina bandy betsaka vao iny zareo tafiaraka iny e! Ka ianao ve moa hanafenana ry Nicolas fa vao tamin'ity herinandro ity koa aho no naheno resaka mahatsiravina mahakasika an'i Manitra anie e! Fa resaka inona izany ry maman'i Andry? Izy iny hono kay efa naditra hatramin'izay mihitsy anie e! Hum! Ka zay ne hoa e! Za mba nieritreritra hoe hendry izy rehefa miaraka amin'i Andry ka inona koa? Rahavavin-dreniny no sendra nifanena amiko tamin'izay no nitantara fa Avy amin-dreniny hono io ditrany io e! Hay! Izany hoe ny toetran-dreniny taloha izany no io averin-janany io e! Zany ve ry maman'i Andry? Hum. Grave koa zany a! Rahavaviny zany no niteny an'izany? Tafiditra hozy ny zanakao tafiditra amin'iny manitra iny fa izy iny anie hozy efa manana solon'anarana hoe Ralava elatra ao amin'ny fianakaviany e! Hum. Nga tsy loza e! Ary io tsy mifiderahana zany na havanay aza ozy izy? Grave koa zany ka! Hay efa tena zavatra mahatsiravina mihitsy ko! Le ramatoa aloha tena niteny ahy mihitsy hoe marina fa fianakaviana zareo ozy fa tena tsy fanao enao. Zany ozy ny tsy nandehananay tamin'ireny raharahan-janakareo ireny fa zay tsy mifampiditra trano amin'io toetran'izy mianaka io. Ah, ary mafana be mihitsy izany resakareo ato izany a! Mafana mihitsy letsy a! Sady misy zavatra mbola tsy arak'elah koa aza. Sa efa fantany izany ry maman'i Andry? Fa inona indray izao izany an? Mipetraha aloha ianao dia aleo fa averiko tantaraina e! Tantarao ary e! Inona ilay izy? Misy inona? Zao kosa ve ry se dia ho rariny a! Za ve efa vady kelinao dia mbola nampianao an'iny sipa makorelina tsy fantatra avy aiza iny koa? Ha! Fa tediavinao any amin'ny vadibehako indray izany no entiko iny sipa iny e! Adala angaha ianao ity? Fa inona moa ny zavatra tsy ampy aty amiko no mbola hanampianao ahy an'iny sipa iray iny e? Sa mbola misy hafa koa any? Ty nga adala? Fa ianao ity ve mieritreritra hoe raha miaraka aminao aho dia hiala amin'izany fiainana mahazatra ahy izany e? Azafady! Maninona tsara? Izany e! Rehefa tsy zaka koa rangahy dia lasa tena mandeha any a! Tsy ampafirin'izay sipa manja koa tony. Matoa mbola asiako fanampiny dia tsy mahafa-po ahy izay e! Mazava? Aleoko za handeha e! Sipa tsy very mandeha koa zao sipa izao e! Mbola manana ny asako mahavelona ahy tsara koa aho. Ahorony mihitsy any koa ny entana dia lasa mandeha e! Ohatra e! Ary misy miantso anie izany telefaoniko izany e! Aleo aloha hivoaka kely any ivelany any mihitsy aloha fa tena ato koa ohatran'ny mitabataba be tsy tsy ifankandrenesana mihitsy. Hum, alao aty avelany aty no raisina. Eny tompoko ô! I Andry, Bonsoir ialahy. Bonsoir, fa iza moa azafady? Manitra lesy ah. Manitra? Eny hoa, mba afaka miresaka kely amin'lah ve za vetivety fotsiny? Fa resaka inona e an? Tsy efa miresaka amiko ve ianao izao, inona le izy? Ka te hahita an'lah mivantana mihitsy ne za e! Tsy afaka aho e! Mbola aty amin'i Nicolas aho izao fa manao fety anniversaire lery aty. Efa azoko an-tsaina mihitsy ka! Za nge eto ambavahadin zareo eto zao e! Hitako nge elah io andavarangana io e! Andraso kopakopahako amin'ny jiron'ity telefaonina ity. Oadray! Tena io tokoa kala. Dia ahoana re izany e? Dia ahoana? O mba midina kely vetivety lesy a! Ka za mbola sahirana e! Mba miangavy lesy a! Malahelo be an'lah ange za ry Andry e! Tiavina kely koa mitady an'lah foana eo moa e! Shh! Andraso vetivety ary e! Shh! Dia tena mifona aho ry Neny a! Fona i Andry a! Tsy nety ny nataoko. Zany hono ry Neny a! Humm, io dia nareo roa ihany no erany e! Tsy hitako izay ho tenenina be moa fa mahaiza mifanaja e! Mahaiza mifanaja tsara. Misaotra ry Neny a! Sady tiavina kely koa anie efa tena malahelo anareo mihitsy e! Ary mbola aiza izy sy Neny e? Mbola lavitra angaha hono? Efa akaiky hono zareo ka! Hay, sady efa tena malahelo an'ilay zavikeliko iny mihitsy aho. Misy sms ange izany telephone ndry izany e! Mba ho eto aty kely hoe lesy e! Hay, ndraso ary. An! Ndra sokafana aloha. Humm. Maty aho fa le sety indray ity. Hay. Fa iza hono no nandefa ilay sms teo e? Aa! Inona fa message le pub pub reny indray e! Nga tsy mankaleo e! Hay ve e! Fa ndeha hidina kely hisotro rano any ambany aho aloha fa tena ohatran'ny mangetaheta be aho izany ka! Dia mba hitondrao koa lesy za a! Za aloha aleo hijanona eto hiambina an'i Tiavina kely. Eny ary e! Lasa vetivety aloha. Ary andraso aloha vakiana amin'izay ilay message teo fa tsy humm Malala malahelo an-dry aho zany mba asio pro lesy ah bonne nuit ndry shii. Ody ô! Ody ry maman a! Sedy, fa hanao inona aty ity? Manahoana aloha nareo e? Ny zanako tsy natao hampijaliana ry Sedy a! Lasa ianao mandeha any! Tena ifonana ry maman a! Tsisy hasolo azy mihitsy anie e! Tena mbola reveko rangahy le zanakareo a! Aha, ka na tianao aza izy, izy efa tsy mila anao intsony e! Calme aloha ianao maman a! Ndraso. Ty. Ty aloha misy vola kely hividanana goûter ho an'i Tiavina kely. Sao dia lazainao fa vola kely ohatr'ireny ary no maha-ory anay ato e! Ento any ny volanao fa tsisy ilako azy na kely aza. Ndraso aloha fa mbola mbola tsy vita anie e! Dia ity koa ny anjaranao, ty. Fa inona ity ataonao ry Sedy a! Vola be anie ity omenao ahy ity e! Mbola vao fanombohana fotsiny iny ry maman a! Fa mba lamino moa ny momba anay sy Manitra e! Aleo ary fa ho hitako eo izay azo atao re e! Eny e! Sady angata-dalana kely aloha aho fa manantena anao aho izay ry maman a! Eny e! Aza matahotra fa hitako eo izay hanaovana azy e! Dia izany hoa akia! Reo poketra sy kiraro reo no vidiano an-dry? Tsara be daholo aloha reto e! Tiako be! Zany e! Dia ahoana zany? Rovia ndry no ho any amin'ny sedy? Tsy mila ary neny a! Tsy mila an'iny intsony aho! Fiainako efa milamina zao ve dia mbola ho korontanina indray? Ka angaha zany atao fantatr'i Andry e! Ndry indray ve moa no ampianarina an'izany? Shii! Allô? Eny lesy malala a! Afaka alain'lah amin'izay izay ka! Ok ary e! Miandry izany izahay a! Bisous! Fa mba diniho ihany akia izay resako izay a! Aleo fa ho hita eo izany e! Sady efa tamy ihany koa izany Andry haka anay mianaka. Ny andro ity efa miha alina ihany ko. Dia ny alina hitondra fisainana ho an'ilay zanako e! Milamina ve lisany ato e? Hatreto lesy milamina tsara aloha e. Hay. Ka misy kandra zay lesy zany tiako ampanaovina an'lah. Kôzy ve lty? Kôzy e. Hein? Sady asa mandamina be zany a. Zany e? Fa mila an'lisany milamina tsara aloha a. Shh! Zay ary no tena milamina be ohatran'ny any am-piangonana lesy a! Sûr lesy a! Andraso aloha raisiko fa rafotsy ity miantso ity lesy a! Ahoana akia? Aiza elah zao dia manao inona? Ato an-trano kia Malala a! Ato izay sy Nicolas-ko. Hay! Mety tsara izany. Mitondra tomobile angaha izy? Ie, fa ahoana? Misy zavatra be dia be azoko lesy aty am-piasana dia mba alaivo aty fa tsy zakako ireto a! Andraso ho resahako ary lery e! Ok, dia teneno aho rehefa ao am-bavahady nareo a! Ok ary e! Bisous ndry! Hay tonga ny malalako. Eny lesy a! Ahoana Nicolas? Ahoana akia? Manao ahoana ndry? Ao aloha mba faranako kely iny sigara amin-dry iny ka! Za tena tsy nahita Ty mihitsy. ary. Hein? Ary tsy mbola nahandro sakafo nga nareo zany? Ny avy any amin-dry zao no andrasana ko. Sady zay ato tena noana be mihitsy a! Ataovy sérieux kosa rangaha a! Zany ko! Ny sakafo azo nandrahoina kosa ange ireny entana nampangalako anareo tamin'ny atoandro ireny e! Ka zay ve moa nahalala an'izany e! Sady ndry nge mba tonga aloha ihany e! Ao rangaha mba ataovy eo aloha a! Oadray letia e! Rehefa tsy hanamboatra koa rangaha tony dia mijanona any fa tsy ny olona efa reraka nitady vola indray no mbola antenaina amin'izany eo a! Letia e! Tony efa sady velomim-potsiny mbola miandry toloram-potsiny koa k'raha tsy mpiasa kelinao ako. Azafady moa ki fa aleo ary fa ataoko fa ndry koa zany. Tsy mila ahy e! Tsy mila ahy! Za zao efa mba nanantena ery hoe lasopy be no mitsena ato kay mbola lagy koa no mitsena. Calme, calme ihany aloha nareo mivady fa jereo ange le zaza fa mampalahelo e! Ary ty mihitsy koa ny namana vendrana mitarika an'io leandry io kamo velona ohatran'io. Manitra a! Aza manao an'izany Mba moa tsia! ahitany rangahy ianao a! Aleo entiko ny zanako fa mankaleo be koa mipetraka ato amin'ity trano ity. Problème foana. Aa oka moa Manitra fa inona ary ity a! Miala tany ity Kay! fa aza mitazotazona Kay! eo e! Mahay sigara ny tanako marina. Mba rariny kosa ve izao ataon-dry izao e an! Tsy mety kosa izao ataonao izao ry Manitra a! Tsisy idiran'ity koa izay adinay ihany e! Raha tsy variana niaraka tamin'ity teo io nahavita zavatra fa tsy nidondrona be ohatran'io. Lasa izay! Ah, manitra keliko an! Ça va ve ndry e? Ça va lesy a! Tonga dia omeo ze mahery indrindra ao aho. Andraso ary e! Hum! Nahomby ny tetika zany. Tiky malala a! Zany ka zavatra tsara. Nalahelo an-dry ny akia za malala e. Za koa anie lesy nalahelo an'lahy e. Tao rangaha andia hampiakatra an'izany feeling izany fa tsy. Ao ary e. Ouh. Mifona akia Manitra a! Tena mifona Tsy moa e! mila ahy e! Lasa ianao mandeha any! Jereo nge akia ny zanatsika Manitra e! Mampalahelo nge izy e! Tena mifona akia a! Tena mifona moa e! Fa ty ve tsy mahalala teny gasy e! Efa hoe tsy mila anao tsony ny zanako. Mba miangavy re ry Neny a! Dia mahafaly anao ve ny mahita ny zanakao ho rava tokantrano ohatran'izao e! An! Fa za mantsy no nandrava ny tokantranonareo an! Sa ty mitsy no maivandoha sa kamo velona? Velom-bady tsy haninona tsy haninona fotsiny an! Zay fa lasa ary Neny a! Mba alaivo tiavina rehefa mirava Eny a! akia! Mazotoa ny zanako an! Tena mba omeo chance ray fotsiny ki za ry Manitra a! Tena mba ray fotsiny e! Za anie efa nahita azy e! Hilamina amin'izay nge tsika e! Fa sao dia heverinao fa zazakely ary ity za ty? Aa kosa e! Tsy misy mifampitaditady izany intsony eo ry Andry a! Andray. Efa mikarakara ny taratasin'ny divorce tsika koa aho io. A! Aa aza mbola miroso amin'izany k'ilo fa mampalahelo nge hoa tiavina kely e! Aza Zanako iny mbola. vitako e! Rehefa mitsingalam-boangidina ny rainy dia vitako iny. Afaka mahazo rainy vaovao tsara be koa izy raha izay no mahory azy e! Aa aza atao an'izany kosa moa ki le zanako a! Zanako foana ange iny Mba e! ianao andehanako miasa fa tara aho e! Taxi! Eto dia misaotra anao ry Neny a! Tsy nanary ahy mihitsy ianao n'inon'inona hadalana nataoko fa nanohana ahy teny foana ianao. Aa, tsisy isaoranao izany anaka a! Adidiko izany amin'ny maha reninao ahy. Fa mialohan'izany an, dia zanako ianao ka tiako. Maharary ahy izay maharary anao e. Dia tena misaotra betsaka an'lah koa lesy e. Tena misaotra ra Nicolas fa namana tena namana elah fa tsy ohatran'ny sasany a. Elah no nahatonga ahy ohatran'izao. Tena merci lesy bainina a. Sur lesy Ralina. Tsika eo foana e. Fa tena arahabaiko koa elah afaka tamin'iny sipa iny fa tena rongony nanandevo an'lah iny a! Henjana lesy. Tsy mba vady nanohana fa dia nandatsa foana ko! Tena marina lesy izany a! Vita soamatsara iny divorce anay. Jerijereo matetika ihany iny sombinaiko iny ry neny a! Mbola miady tsika izao fa tokony ho azontsika ny fitaizana an'iny zaza iny mantsy. Marina mihitsy izany e! Sanatriaviko kosa aloha raha izy mianaka ireny no hitaiza an'i Tiavina kely e! Sanatria! Izany mihitsy! Dia tena hikopakelatra tokoa izany lahy lesy le! Andeha lesy Ralina a! Hum! Tandremo ary sao manadino ny akama a! Sanatria lesy izany bainina a! Tena ny faniriako aza dia hoe Raha milamina tsara any a, dia ho entiko mipetraka any Neny sy Tiavina kely. Elah manaraka ho azy eo mazava ho azy ka. Marina izany e. Kay! Amen be zany! Sady leo fiainana eto koa aho. Efa ho fito volana sahady izay no nahavitan'ny divorce anay sy Andry a! Dia nandresy moa izy tamin'ny fitazomana ny tiavina keliko. Amin'ny lafiny iray aloha manala fahasahiranana ihany izany e! Sa azy ity efa ho teraka an-draiko. Sedy nefa ity tsy hita izay marina aminy fa Lasa mialangalana izany izy. Humm. Any izay i Andry. I Andry le afaka nataoko amin'izay itiavako azy. Nanaiky foana an'izay zavatra tedaviko. Tena andeha hifona any aminy aho rangaha. Sao dia mba mbola hamela ahy ihany izy. Izy koa izay tsy nahazoako vaovao intsony fa toa tsy hitako any anaty facebook sy ny sisa intsony na dia hoe jereko amin'ny kaonty hafa aza. Aleo fa alehako vao maraina any iny e. Tsy hiteny amin'i Neny aho fa avy dia mandeha any fotsiny rangaha a! Ary aleo hiezaka hatory amin'izay aloha na marary aza ny loka a! Iza ary izany manakotaba vao maraina amin'ity andro alahady ity izany? Efa novahan'i Jérôme kosa angamba izay ka. Andraso hoe tazaniko hatreto am-baravarankely eto. Ary iza koa io vehivavy bevoka be io? Sa havan-dRajérôme ve? Aa! Toa olona manondronondro aty ary izy izany ko! Andraso hivoahako e! Iza ary io? Ahoana kay nenao zay e? Neny! Manahoana Neny? Manitra ve? Eny Neny a! Mifona Neny a! Mifona fa ratsy loatra ny nataoko anareo. Andraso aloha. Tsangana teo ndry fa aza mandohalika eo fa olona mavesatra io. Mba raiso ary Neny a! Mba raiso fa Nanenina tamin'ny ratsy vitako aho Neny a! Aiza i Andry? Aza manantena an'izany Andry izany intsony kia a! Izy aza efa tsy mipetraka eto intsony ko! Fa lasa aiza izy? Lasa aiza izy fa alehako any? Tsy misy olona tia ahy ohatran'i Andry izany ry Neny a! Tena mifona aho! Tsofy rano izay mba. Hifamerina ry Neny a! Ka efa tsy eto Madagasikara intsony ne izy e! Efa lasa any an-dafy. Maninona? Loza ity marina! Jérôme a! Ampio aho hanarina an'ity! Haingana ianao! Tsy maintsy entina hopitaly ity fa torana nefa jereo fa efa vaky koa aza angamba ny randohan'io zazakibony io. Teneno Razanety hikarakara an'i Tiavina rehefa mifoha eo izy fa za tsy maintsy hitondra an'ity any amin'ny hopitaly. Malaky ianao! Fa nataonao inona ny zanako ramatoa ty a? Za moa nanao inona ny zanakao fa izy tonga tany amiko vao maraina dia io torana io e! Fa mbola tsy ampy anareo ihany mantsy ny fahavoazany a! Zanak'ilay andriandrinareo iny ihany anie io zaza kibony io e! Ah! Zanany ahoana moa? Zareo ary anie efa firy volana tao alohan'iny divorce iny no efa nisaraka ka zanany amin'ny fomba ahoana? Hita fa zany! Ianao aza be fandaharana eo ramatoa ty a! Hay! Mangina aloha ianao fa io nahatsiaro eo ny zanakao e! Nanao ahoana izay ny zanako? Marary aho Neny a! Fa nataon'io ramatoa io inona tany ianao e? Nomeny poizina? Aa! Tsisy an'izany fa Za ihany no nahatonga an'izao e! Tsisy fahadisoana izao. Henonao tsara izany Madame Elisa. Ary teraka angaha za? Aiza ny zanako? Mahereza re tsindrio ry zanako a! Fa ahoana e? Mahereza Manitra a! Mahereza fa tsy azo ny zanak'ndry. An! Tsy mino an'izany aho. Aiza ny zanako e? Mahaiza mionona re anaka a! Mahaiza mionona akia a! Vokatry ny ditrako daholo izao e! Manenina, manenina tanteraka aho. Mahaiza mionona zareo fa za angamba aloha hangata-dalana a! Efa naloako daholo ny lany rehetra fa mirary soa anareo fa mbola maika hamonjy an'i Tiavina kely koa aho. Zanako e! Ny zanako? Tonga soa nareo telo mianaka. Ie, tratra soa koa ianao zanako a. Eny neny a. Ahoana lesy Ryan e? Tafaraka aty indray tsika mijanona. Fa zao rankizy a! Mba mahaiza mamindra amin'izay nareo mirahalahy reto fa tsy hifampitaritarika amin'ny ratsy eo indray a! Esi, matokisa neny fa efa hiandry vaovao nge ity manoloana anareo ity ry neny e! Tena efa Nicolas matotra be koa ity manoloana anareo ity e! Zany mihitsy lesy ko! A! Andao tsika ary andeha! Fiainana vaovao koa nge no iainantsika manomboka eto e! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Lava elatra. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Ihary, Iainasoa, Tovo, niaraka tamin'i Lova, Tsiry ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.